Atolotra anao izao. Tokantranoko. Diam-penin'i Njarasoa Norolalaina Patricia. Ireo hamelona ny tantara, Ny Ony, Louise, Tiana Vololona. Faly, Gaston. Mpanatontosa, Ny Ony Ramanamisata. Tohiny. Ah, fa mandeha mankaiza foana ity ianao ity ry Setra a? Dia mahavita tsy mody an-trano mihitsy ary indraindray. Ka mety kodina miaraka amin'ny bandy akamo akany aho e. Hum, sao dia adinonao ary f'efa miandrandra anie ny vadinao e. Nanomboka oviana moa ty nareo no mba miasa saina ny amin'ny anjara ka? Tompon'andraikitra amin'iny olona iny ianao Andriamatoa a! Raha sanatria maninomaninona eo iny zanak'olona iny a! Ataovy tsara ary ko. Inona ary any hanjo azy eo e? Sady tsy eo koa ve moa nareo mba hikarakara azy ko? Ie, raha vitan'izany moa ka haninona? Manaova kitotoa eo dia ho hitanao ny hanaovan'ny rainao anao sy ireo rafozanao ireo anao. Jery jery eo izy f'inona koa izany e? Nenareo koa nge iadivanareo foana izy dia lasa crise be foana. Lasa aty aminay indray izy no manapatra ko. Ny mahakamo aminy anie dia izy maika hamaly foana e! Tsy mba mihaino izay lazaina aminy mihitsy. Nenareo rangahy fa fankahalana azy mihitsy e! Tsy misitraka an'izay ataony fa tabataba ihany. Nefa jereko ange izy sy dada na izy sitraka toa mahay miresaka tsara sy milamina ery e! Ka misy toetra be le vadinareo ko! Mitovy rangahy nareo a! Samy tsy misy manan-ko resy fa dia mifampitovy kiry lava. Reraka mitsara ady mihitsy le bandy. Ss! Za koa rangahy no lasa arbitre anareo eto a! Ka zaza saina ny anao no tena marina e! Hein! Dia manao sipa zany ianao io? Humm! Dia faly nareo zany raha manao ny fanirianareo za dia hoe ho soloiko mihitsy izy? Azafady a! Za tsy mila sao dia vao mainka indray manondrana lavitra noho io. Handraranao amin'izany ary no ataoko ko! Tsy azoko nge zany ty ramatoa ty e! Ny zafikeliko ry setra no mankarary ny aiko a! Laninao any fatim-behivavinao any ny volanao dia tsy misy ampifalifalianao azy ireo intsony. Ka le tokantranonay otrany tena tsy mandamina mihitsy ko! Tabataba lava mandreraka be! Ary ny fanaovana vehivavy moa hampilamina ve izany e? Dia tsy haiko aloha fa zay no aloha otrany mampilamina ny saiko e! Hum! Setra, tena diso ianao raha izany no hitanao vahaolana a! Tadidio fa ianao ihany anie no simba amin'izany e! Simba ahoana koa ramatoa ty e? Ka ireny vehivavy ireny efa mahalala fa tsy hanambady azy izany ianao. Volanao fotsiny no nisiany aminao eo ka! Ry neny koa izany ry Bela zao. Ka zany no marina e! Sady tsy azoko ihany izay tena revinao ty ka! Heveriko fa hahafaly anareo izany, tena tsy azoko mihitsy ianao marina e! Tsy ny hahafaly ary setra no tokony hataonao. Reo zaza ireo jerena. Raha miady lava amin'ny anjara a, tsy midika hoe ndana mampirafy. Raha miala amin'io ianao a, dia mety tsy mitovitovy aminy akory ary fa vao maika miha-pire noho io. Mipetraha tsara fa manahirana a. Aleo rangahy hiala amin'ny bandy fa tena reraka be ny zanaka atohoko amin'ilay sermona be loatra a. Setra! Ha! Mba mieritrereta ihany hoa! Tonga indray kala ratsy ity. Misy inona indray ary? Aa! Kivy amin-dry ity mihitsy aho ka. Dadanareo efa tena sorena be farany teo an! Nefa dia io indray ndry fa inona loatra mahazo anareo ao e? Neny a! Tsy misy arahaba, tsy misy inona fa dia vava be no mitsena an! Fa ny an-dry efa ho lava ohatry ny afo natongona ko. Ka raha mba hitsidika izahay moa izany ohatra fa tsy hoe hisitaka dia ahoana ka? Ka raha izay tokoa moa haninona fa tsy zazakely aho. Reto etan-dry ireto dia efa haiko. Io toetra ity ndry io. Diso ary aho? Diso vady angamba ry Neny no tena marina. Fa inona indray ny olana tao e? Aa, aleo aloha za mba haka vizaka kely fa tena reraka be amin'ireto zanako ireto aho Neny a, ny kibobeako koa etsy andaniny. Rahariva tantaraiko amin'i Neny ny antsipirian'ny fiainanay rehetrarehetra tany. Fa izao an, ndry ny manazava ny olan-dry amin'i dadanareo fa za tsy hiditra tsony. Marina tsy zay ny rafitr'ady be ref ndry no misitaka lava io. Fa maninona e? Fa tadavinareo aiza ary izay mianaka no handeha ka? Hum. Tsy haiko iretsy fa dia izay e. Ndry no manazava amin'izay zava-misy ireny fa izaho hangina. Reraka be amin'ny fanelanelanana. Mba raiso kely aloha ry Neny ity zanako ity fa tena reraka be mihitsy aho azafady a. Avia aty ny zanako omeny bebe goûter a! Efa ho lava ny adin-drainareo sy reninareo. Ary tena tsy nampody an-dry intsony tokoa ilay vadin-dry a! Dia tena nafoiny tanteraka ity nareo telo mianaka? Ka efa reny moa ry neny ny zava-bitany a! Ataoko inona intsony koa izy na haka aty aza. Ndry koa aiza anefa ndry no hahita lehilahy tsy mampirafy e! Fa entina an-trano mihitsy kosa ve ry neny a! Entina ao an-trano nge ilay izy e! Angaha tsy hoe ilay anabavy no nitondra azy tao aminareo niseho an'ilay tamin-dry ka? Ka na izany aza ry neny a! Ss! Efa kôtin'ny fandroahana mihitsy ankolaka ange ilay izy e! Mafy ihany aloha ity entin-dry ity e! Mafy mihitsy! Ny rafozana olon-doza, ny zaobavy mpamosavy, ny vady alika fa tsy olona. Dia ahoana izany ny fanapahan-kevitry ndry ka? Miandry zaza latsaka ry neny dia rehefa lehibebe kely izy dia lasa mitady asa. Za indray tsy mba hiverina amin'iny intsony kosa aloha e! Dadanareo dia tena tezitra mafy mihitsy fa amboarina fotsiny ny lohany. Iny setra iny setra iny a! Aza atao tonga aty fa ataoko tsy mahita ravina varatra iny. Tsy sahy maka aty intsony indry neny fa menatra, menatra anareo a! Zay mihitsy ny tsy hankanesany eny aty. Fa rehefa teraka ve ny zanany tsy haka aty izy e? Hum. Tsy misy fandraisana andraikitra fa dia olonolona eny fotsiny. Diso hatandreniny loatra koa ka. Zay ny fahavoazany ry neny a! Heveriny fa mbola vitan'ny fantahanta foana ny fiainana. Dia ity Rahanta tokoa akia dia tsy mba tonga saina amin'izao? Marina mafy! Oviana anefa izay ilay nifanena iny? Nomeny tsiny ery aho hoe tsy miraharaha anareo mihitsy hono. Izy ara ve amin'izao tsy manao bal mihitsy ry Neny amin'izao za lasa zao a! Hainy ery ny maneso ahy rehefa le setra le tsy mody an-trano iny. Ohatran'ireny tsy mba vehivavy ireny mihitsy ny tenany. Hum! Izy rehefa ety ivelany tsara resaka ery. Neny marina koa. Hainy mihitsy ny manao lavage de cerveau an'i Setra rehefa hihetsika izay ny devoliny a! Dia inona koa no ankahalan'ity anabaviny indry? Hum! Ampirisihan'ilay mamany fa inona indray e? Ary fialonana fotsiny tsotra izao koa. Tokony namany hono ny vadin'i Setra fa tsy za mihitsiny. Amin'izay angamba afaka mifampizara tsara amin-dry zareo ny karaman'i Setra. Fa ny vadin-dry izany no mpanome vola azy ireo taloha? Mahatolotolotra tokoa aloha izy e! Mbola mpisipa ary izay dia efa nasain'i Setra mijery fanomezana ho an'ny anabaviny sy ny reniny rehefa anniversaire-ndry zareo iny na koa fetin'ny reny. Dia mba ahoana hoy akia ny rainy amin'izao zavatra izao? Sa mitovy fa mpivady? Raha i dada kosa aloha dia tsy mba misy tsininy ry neny a! Izy sy le zokiny io. Dia ndry ihany ve no ataony an'izao sa le mpirahavavy am-panambadiana amin-dry koa ohatran'izao ataony an-dry izao? Efa nataony koa ny mirana fa tsy nazaka dia aleony nifindra trano e! Hisitraka koa izy izy mafy saina fa tsy mba tahaka an'i Setra. Humm mba lalina retsy a. Ah, bonjour nareo. Aiza aloha ny zanak'i dada e? Nisy fanahy masina nilatsaka angaha? Zay ianao zay. Salama nareo telo mianaka sa de ahoana? Moraina eny sa ahoana e? Ahoana inona moa izany e? Ary inona koa moa no tonatonananao aty aminay aty? Angaha tsy mahavita zazakely ilay labozia maty an'afo kelinao iny? Tonga hijery anareo no anton-diako aty fa tsy handeha aminareo fa aza dia manangana ady fa mahasosotra be rangaha. Io zaza io ihany sisa no mba jerevanao aty an! Dia nandrasanao teraka mihitsy aho izany vao iny ianao vao mody mipoitra aty aminay aty. Tsy hoe izany fa matahotra amin'ny bainonareo aho marina e. Za ange tsy nandroaka ndry fa ndry avy dia niakatra avy be fa tsy azoko mihitsy e. Za tsy mila anao intsony e. Ko raha tsy alikako hiverina amin'ny nalehako rangahy ty e. Sandy kosa akia no migafy e. Miady be nge zay zao e. Azafady akia malala fa tsy hamerina an'ireny intsony ny bandy e. Za tsy tia e. Sady leo gidragidra koa aho e. Jereo aho zao matavitavy tsara ery sady milamindamina ny fiainako. Oay ty manja be ery nge zany vadiko zany e. Ao rangaha fa hiova aho. Ary aiza aloha raisiko io zaza io fa tsy aza fikerina be ohatran'io. Fa nga tsy mamokatra ny labozia maty afo e. K'efa hoe labozia ve akia hiteraka? Inona moa ry setra ny be? indraindray. Nga ny fira no avy mitonantonana aty aminà aty sahady ka! Resaka tsy misy dikany izany fa ndry koa dia efa hoe io aho fa tsy hamerina an'ireny intsony. Mbola zao be tsy mandreraka be. Io moa ve miova tsy vao tonga any an-trano dia efa manomboka indray ny sakoroka rehetra rehetra. Ndry kosa rangaha. Neny anie no naniraka haka aty e. Inona? Izy ary izao haka aty hitsidika an'i Sariaka keliko. Mahay aloha nareo raha hiatsara velatsihy e! Tena mahay! Aza dia manao an'izany moa akia e! Neny ara no nandroaka an'ilay sipa iny ary efa bedy be mihitsy sandy nalaza an'i Neny tamin'i Dada. Hay kosa! Mba milefera rangahy ianao rehefa tonga eo izy a! Ampy izay gidragidra be izay ki chérie a! Za koa nga moa nanao inona azy hatramin'izay e! Izy foana no manangana ady amiko lava eo. Ssss! Ary aza tezi-dava fa mivadika eo ny nonondry e! Fa nisy inona hoa ary niova setra e? Nisy fanahy masina latsaka avy any an! Aoka akia izay a! Ty aloha misy gateau an-dry dia ao bisous amin'izay piso a! Hum! Miaiky koa aho izay an! Aza miseho mamolaka be kosa akia a! Natolotra anao teo. Tokantranoko. Diam-penin'i Njarasoa Norolalaina Patricia. Ireo namelona ny tantara, Ny Ony, Tiana Vololona, Louise. Faly Gaston. Nanatontosa Ny Ony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.